Miarahaba tompoko lahy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola azo vahana hatrany ny oram-baratra ho an'iny ilany andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny zoma sy ny sabotsy kosa indray dia ho maina amin'ny ankapobeny amin'ireo faritra atsinanana voakasik'izay any faritra Sava hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana. Raha ny ilany atsinanany afovoan-tany kosa dia hanoratra tandrifin-drahona mitsitokotoko indraindray. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mahakasika an'izay ao anatin'ny 3 andro ho avy izay. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraky Vadivavy sy Fitovinany, toy izay koa ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina ho an'iny tapany atsimon'ny faritry Melaky iny, voakasik'izay ihany koa ny distrikan'i Morondava sy Belo Tsiribihina. Andrahona moa ny ankapobeny ny ilany avaratra andrefana, toy izay koa ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo. Andrahona mitsitokotoko ny afovoan-tany, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro an'iny ilany atsimo andrefan'ny nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana, voakasik'izay koa moa ny tendrony atsimon'ny nosy iny. Andrahona mety hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, Betsiboka, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra Anosy ary ny atitaniny Androy. Ny ambiny moa dia anoram-baratra amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 16 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefana. Manodidina ny 36 hatramin'ny 37 degre no maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia mbola hitohy hatrany ny oram-baratra ho an'ny faritra avaratra andrefana, ny afovoany andrefana, hitatra aty amin'ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana moa izay voakasik'izay ihany koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritr'i Betsiboka. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanana iray manontolo sy ny tendrony atsimo iny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, hanodidina ny 16 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefana. Mbola hahatratra 37 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Raha ny andron'ny sabotsy kosa indray dia hanoratra tandrifin-drahona mety harakotroka hatrany ny afovoan-tany iray manontolo, ny ilany afovoany andrefana ary koa ny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona vitsy ho an'ny distrikan'i Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona mety hanoran-tandrifin-drahona indraindray ny atitaniny atsimo andrefana sy Anosy raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 16 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 36 kosa ny ilany andrefana. Hahatratra 37 degre moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'iny hatrany. Izay indray no mety eo an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.